Avivalina Tranto Plazoky vavy miaraka aminao tonga soatana fandarina bête 261 tizy mahafinaritra ity mahafinaritra trano moa zany rehefa mifarina tataka izao ny herinandro satria dia misy indrendro andro kely izay hialana sasatra any tokantrano any efa na dia any tokantrano any aritsika dia afaka milalao tsy tapaka miaraka amin'ny bête 261 amin'ny alalan'ny trankala eo ihany koa ny M-vola sy ny Orange Money fa mialohan'ny idirantsika amin'ny spapa ifanaovana amin'ny azakazatsoavalo amin'ny rapiso izay atolotranao mivalodotsoantsika maro izay tanterana tamin'ny fitora alina ny omaly ny 1 12 34 42 ny valiny 5 35 tsika omaly ndray kosa dia ny 19 20 25 28 ary ny 34 totona miadantsika amin'tiany ity dia ny 38 millions 650 120 ariary any amin'ny tapany fahatelo any moa no anarantsika mivalodalona amin'tiany ity fa zao aloha tsika dia hitotika kely amin'ny spapany-anjakazatsoavaly ho ampirapiso. Bête 261 da manolotra anao fétiche le fianakaviam-beny ireo karatra kikisana eto amin'ny Presto Bête tsy fanao mividina arivo ariary te hilalao safidira karatra fétiche izay misy ary miloko folo kikisy sy moramora amin'ny faritra 5 manodidina ny karatra ao raha hitanao anatin'ireo faritra ireo ny laharany karatra ao dia ho azonao ny vola misoratra eo ambaniny lalao mora kely nefa mety azahoanao hatramin'ny ray tapitrisa ariary be zao koa ina tsony ny andrasana ary manatona ireo toeram-panjara bête 261 fa miandranao ireo tapakila mahazo bête 261 mahazo sambatra ery mahasambatra ery bête 261 dia tsy mitsahatra ny mamia fahafampo antsika rehetra amin'ireo karazana tolotra misy ao aminy amin'izao fotoana izao naiza misy anao amin'ny fotoana rehetra milalaova amin'ny alalan'ny tranokala ny bête 261 www.bet261.mg na amin'ny alalan'ny Orange Money sy M-vola ny flash 261 andeha ataoko ny kajikajiko ary tsy maintsy mandresy miaraka amin'ny bête 261 bête 261 mahasambatra ery sambatra izy sambatra ery mahazo sambatra ery sambatra izy sambatra ery mahazo sambatra ery. Ny kosantsika am'rapitso dia ho tanteranao ingien hiadina amin'ny prix de l'esplanade arahantsika amin'ny efatrora sy fahefahiny eto an-toerana course atelier izy io mirefy 5,7 metatra corde à gauche ary 13 partant ny base sika dia ny 5 entin'ny Alexandra Privara ny 3 kosa dia Colette belle chance sika dia ny 11 Jean-François Senet ny 1 Jean-Philippe Dubois ny 4 Francouvry ny outsiders sika dia ny 6 Le Bellé 9 Edouard Marie ary ny 10 François Le Cagneux dia le 7 sika dia ny 2 entin'ny Bertrand 12 Gabriel Gelormini ary ny 7 Ronan Derieux favorite sika dia ny 13 ny Vara ny 5 kosa dia Alexandra Privara ary ny 10 François Le Cagneux coup de cœur atsika dia ny 8 entin'ny David Thomas ary ny quinte panao sy papakely amin'ny rapitso dia ny 5 1 13 3 ary kosa ny 4 misy ny atao hoe QR code eto amin'ny bête 261 aleva sara ny QR code ary avy hatrany dia mahazo ny programme sport sy hazakazatsoavaly ho aminy anio eo ny eo ianao aleva ary ny QR code eny amin'ny mpananjara bête 261 ahafahanao mijery milamina ny programme ho aminy anio mahasambatra ery www.bet261.mg Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec M-Vola, Orange Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet261. Jouez et gagnez www.bet261.mg Bet261, gagner, ça fait du bien. gagner ça fait du bien misy ilay atao hoe gagner plus ao amin'ny sportibet ny bet 261 raha milalao multiple 5 ianao dia mety hitombo 5% volanao raha milalao multiple 6 na 7 na 8 ianao dia mety hitombo 7% vola ho azonao raha milalao multiple 9 ianao na 10 dia mety hitombo 10% vola ho azonao raha milalao multiple 11 na 12 dia mety hitombo 20% vola ho azonao
raha milalao multiple 13 na 14 na 15 ianao dia mety tombatra amin'ny 25% bezon vola ho azonao. Ireo matcha rehetra ireo nefa dia tokony manana cote mihoatra na mitovy amin'ny 1,20. Tadio fa arivo dia afahanao milalao amin'ny Sportibet nefa mety azonao volatra amin'ny 10 tapitrisa ariary. Sambatra izy mahazo sambatra ery. Tonga eto amin'ny tapany faharoatsika dia fanatanjahantena na Sportibet izany. Eto dia aka ohatra roatsika izay sombitsombiny amin'ny Wamba Rapids izay mety aliana maro kokoa. Ny anomboako azy dia Dynamo Dresden ifandona amin'ny Ingolstadt. Eto dia makany SG Dynamo Dresden. Manarak'izay kosa dia SC Bastia ifandona amin'ny Olympique. Eto kosa dia makany Olympique Nîmes. Rehefa nampifefa ampitomboana raha salanisan'izy ireo dia manome 5,10 ampitomboana amin'ny vola iray ariary dia mahazontsika 51 000 ariary atoka marantsy misy diso izy ireo. Vaovao be atolotry ny loto betiny bet 261 manomboka izao misokatra ho antsika ny kilalao loto ao amin'ny site web ny bet 261 tapion 3 www.bet261.mg cliquons loterie avy eo ny loto mety aminao tsy izay ihany ka efa misokatra ho antsika ihany koa ny loto ao amin'ny flash de 161 tapion ny dièse 144 dièse 3 étoile 1 étoile 5 étoile 2 dièse ary safidio ny loto mety aminao azonao atao ihany koa manjifa ireo tapakilanao ena panjara bet 161 akaiky anao mila love ary mazaho miaraka amin'ny combiquet note 535 5 combi million 450 loto bet mihodina ny vitany bet 161 Good morning Madagascar. Mamela ianareo raha ilazalaza mahakasika ny Powerball iray amin'ireo loterie lehibe indrindra maneran-tany tonga eto Madagascar. Ho hitanao eto amin'ny bet 261 irery any. Ny Powerball dia nofinofy Amerikana ary 70 miliara ariary be zao no azo isaky ny fisariana. Renareo tsara mihoatra ny 70 miliara be zao no azo isaky ny fisariana. Mila mahita an'ireo isa 5 amin'ny fisariana ary ilay numero mena. Miaraka amin'ny Powerball mila lova mora foana ary manana nofinofy goavana. Bet 261 mahazo sambatra ery. Sambatra izy mahazo sambatra ery. Tonga eto amin'ny tapany fahatelo sady farany kositsika dia ny fisariana ny loto izay eo ambany fanaraha-masony police station. Nivalan'ny fisariana tamin'ny iraika amby folo ora dia ny 15, 25, 21, 32. Nivalan'ny fisariana tamin'ny ray ora kosa dia ny 11, 34, 6, 10. Nivalan'ny fisariana tamin'ny telo ora dia ny 19, 34, 46, 47. Nivalan'ny fisariana tamin'ny dimy ora kosa dia ny 15, 34, 6, 44. Anivalan'ny combi 45, 35 dia ny 21, 15, 19, 8, 31. Bet 261 dia manolotra anao bango le fianakaviam-bendreo karatra kikisana eto amin'ny presto bet tsy fanao mividiny 2,000 ariary dia ilalao tsotra be tsy fahoarany tapakilanao ary safidio ireo karatra bango kikisy tsy moramora ny gain sy ny gain 2 ampifanapo izy roa ary ny fitambaran'izany ny vola mety ho azonao tsapatsapao vitanao miaraka amin'ny bango fa mety azonao hatramin'ny 4 tapitrisa ariary be zao manatona ireo toeram-panjara bet 261 dia tsy fony tapakilanao fa miandranao ireo tapakila mahazo bet 261 mahazo sambatra ery. Zay ary ny fisariantsika tamin'ity ity azo dinona ihany koa fa misy ilay karatra kikisana antsointsika hoe presto bet eto amin'ny bet 261 mora vidy satria dia manomboka amin'ny arivo ariary isany arivo ariary izany moa ilay antsointsika hoe fetisha nefa mety azahoantsika hatramin'ny iray tapitrisa ariary. Misy ihany koa ny banco izay jifaina amin'ny vidiny 2,000 ariary nefa mety azahoana hatramin'ny 4 tapitrisa ariary be zao. Tonga avy malaky ary ny amin'ny toeram-pivarotana bet 261 akaiky anao dia izay ary tompolasoko vavy no azonao totra tamin'ity ity ankasitrako fiainana nanaka fandarana hatramin'ny farany ady efa metraka veloma mandrapitafo amin'ny rapiditsidray veloma tomoko.